Bato, 29 mars 1947, Donjajao andreo mahery fo. Ba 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 ba. Samy fitiavam-pirenena, Masamato ny folo lambamena, raha tsy samy tsisy ny fahaleovantena, Malagasy maitso fotsy mena. Samy fitiavam-pirenena, Masamato ny folo lambamena, raha tsy samy tsisy ny fahaleovantena, Malagasy maitso fotsy mena. Na dia ho avy aza ny pointy sy sitondra, ny tantara tsy mba azo hadinoina. Raha tsy nisy tolona tsy nisy ny fafana, tantara nefa lasiny tsy azo fafana. 29 mars 1947, niady amin'ny fafana, tamin'ny 12 alina tao Moramanga, nanjenesan'ny kitra sy ny tabataba. Tsorina amin'ny terrain VVS sy ny Menalamba, Anavona sy Modic, service de la main d'oeuvre pour le travaux intérêt général. Malagasy tsy nanaiky resy nandefa ambony moral. Tifirina tao anatin'ny wagon ireo Malagasy mahery fo tamin'izany tia tanindrazana nanolo-tena. Samy fitiavam-pirenena, Masamato ny folo lambamena, raha tsy samy tsisy ny fahaleovantena, Malagasy maitso fotsy mena. Samy fitiavam-pirenena, Masamato ny folo lambamena, raha tsy samy tsisy ny fahaleovantena, Malagasy maitso fotsy mena. Vazamena sofina reo nitifitifitra, basy mipoaka, vano tsifotsifitra, bala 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 lasa rano, tantara tena nisy zany fa tsy hoe angano. Avenina ny zaza amam-behivavy, ny vatan-dehilahy no alefa miady, Malagasy mpamadika no nanota fady. Tifitra vataraka, nanadina rano taranja no naraka, ripatripaka nitsipatsipaka, maty jiaby tsy misy memotso, tsy manaiky resoa, tsy maintsy miady, miaramila potaka. Maty ho an'iza? Ho an'ny tanindrazana. Maty ho an'iza? Ho an'ny tanindrazana. Maty ho an'iza? Ho an'ny tanindrazana. Ho an'ny tanindrazana. Samy fitiavam-pirenena, Masamato ny folo lambamena, raha tsy samy tsisy ny fahaleovantena, Malagasy maitso fotsy mena. Samy fitiavam-pirenena, Masamato ny folo lambamena, raha tsy samy tsisy ny fahaleovantena, Malagasy maitso fotsy mena. Samy fitiavam-pirenena, Masamato ny folo lambamena, raha tsy samy tsisy ny fahaleovantena, Malagasy maitso fotsy mena. Samy fitiavam-pirenena, Masamato ny folo lambamena, raha tsy samy tsisy ny fahaleovantena, Malagasy maitso fotsy mena.